Na hoe omena ny volo ity dia mifotsy ny volo hoe ah zay dia vita tompoko. Fa tsy maintsy iainana hanomezana fahafaham-po ny mpijery. Hieritreritra kely iray minitra angamba an! Ya dia Ah dia arakarak'izay lazain'i Zolo eo ihany no lazaiko zany. Ay, Zolo manomboka azy zany. Za zany, za zany le vinanto tsy vanona. Za zany le rafozan-doza. Alefaso ary e. Hum. Miala any indray Ralimarina. Mandrosoa. Aiza nareo rankizy a! Mandrosoa. Hay! Dia mbola tsy tafiditry ny varavarana akory aho ranona dia efa miantrantitra ery izato lohanao milaza ny hoe mandrosoa. Mandrosoa dia mipetrapetrako. Eny e, hipetraka dia hipetraka tokoa moa izany. Manao ahoana Neny? Ka manao ahoana ianao? Salama, izao salama tsara. Tsara izany. Fa hono hoa ranona, nankaiza i Ndritsa? Lasa tournée izy ka. Ary hono hoa, efa namenao ve ilay taratasy? Efa voaraiko. Dia tsy namaly ianao? Tsisy fotoana e. Dia mety ve izany rahavako? Sa dia efa hita mihitsy ny tena maha hum. Mahavinanto tsy vanona. Ara-dalàna voalaza. Izay no tena tianao Izay no tiako holazaina. Ka izao anie ny zavatra mahagaga e. Ilay taratasy an, milaza fa hangataka vola hividianana fanafody. Ianao. Izaho io. Miakatra ny tension. Dia mbola tsy mahazo valin-taratasy foana aho hatramin'izao. Eny e, ka raha marary ianao maninona nefa tsy nankany amin'ny dokotera? Eny e, ka efa tany amin'ny dokotera anie aho e! Ary dia nanome ny taratasim-panafody izy izay nanoratako tany amin'ny retsy. Ka tany amin'ny dokotera ianao ka inona no mbola andehananao aty? Fa handehandeha haka ny vola aho fa inona no nahatongavako aty ranona? Vola inona fa misy vola napetrakao aty amiko? Ha! Zany an! Hum. Satria ianao mihevitra fa raha marary ianao dia natao mpiantoka anao aho. Avereno indray mandeha hoe. Raha marary ianao dia natao mpiantoka anao aho. Tadidio tsara an! Zanako anie ny vadinao e! Ary inona ny fieritreretanao ahy? Vadiny ianao f'inona indray? Hay ka raha azonao novadiana ny zanakao tsy nitadidy. Azafady ramatoa tafahoatra loatra, tafahoatra loatra an! Izany koa ve dia mba fomba famaly ray aman-dreny? Vola nangatahako ny zanako, ny zanako no mitady ny vola fa tsy ianao. Zanakao no mitady ny vola fa alenteo tsara ao anatin'ny atidoha kelinao fa mbola masi-mandidy amin'ny tokantranoko aho satria vadiko ianao. Eny ramatoa, masi-mandidy amin'ny tokantranonao anao fa za no niteraka azy. Zay angamba le mampijovavy. Za re ry niteraka dia.